Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia nampahafantarina tamin'ny mpanao gazety tetsy amin'ny Café de la Gare etsy Soarano androany ilay tetikasa Malagasy Women's Project. I Lala ao amin'ny tarika Anjava moa no tompomarika amin'izany tetikasa izany. Tokony omena ny hasina mendrika azy ny vehivavy ary omena lanja bebe kokoa eo amin'ny fiarahamonina malagasy. Io no imatimatesan'i Lala ao amin'ny tarika Anjava ao anatin'ilay tetikasa sahaniny antsoina hoe Malagasy Women's Project. Nampahafantariny tamin'ny mpanao gazety tetsy amin'ny Café de la Gare Soarano ny mombamomba izany tetikasa fanandratana avo ny vehivavy izany. Qui consiste zany à réunir les femmes artistes hiaro sy hitondra ny maha vehivavy malagasy anay. Zay zany ty fotony ty fa ara-mozika sy ara asa tanana. Zay ny votoatiny ty hoe Malagasy Women's Project ty. Amin'ny maha olombelona, raha vao tsy manana liberté de tsisy ny maha olombelona, voafehifehy. Ka tsara mba mahafantatra ny zavatra zay ara-mozika sy ara asa tanana zay ato amin'ny Julie zany. Ka raha ohatra ka. Ny zavakanto sy ny mozika tokoa no endrika hitan'ny Lala Anjava fahafahana mampita hafatra mipaika any amin'ny fiarahamonina. Nitsondriny nandritry ny fotoana ary fa mila olona manana ny fahasahiana hanatanteraka izany ny tenany. Amin'ny maha renim-piahy azy ao anatin'ilay tetikasa Malagasy Women's Project dia izay no nisafidianany an'ireto mpanakanto toy an-dry Mija, Julie Resampa, Eusebia ary Nita, izay manan-talenta tokoa araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Maro tsy magnisy fotony ray aman-dreny. Atsika tsakina olobe, tanora tafara ty e. Maro tsy magnisy fotony ray aman-dreny. Oh, matetiky favoako avy amin'ny vao mieritreritra ahery baba sy niny izay e. Anontaniana ny mety angatagna ny rariny malilo za baba ifonako niny e. Tapitra ny vaovao zao alina izao. Isaorana isika tany an-tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ny sampana fampahalalam-baovao ny fahitalavitra MATV ho amin'ny rahampitso indray. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.